Faly miarahaba anao eny an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika, ny sary azo tamin'ny zanabolana. Amin'ny ankapobeny moa izany, mbola mitohy hatrany ny oram-baratra saika manerana ny nosy, indrindra ho any aty amin'ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy aty izany. Ny maimaina aloha izany dia ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy sy ny aty amin'ny tendrony atsimo, indrindra ato anatin'ny 2 andro moa izany izay. Fa manomboka any amin'ny alahady kosa dia tombanana manatona ny morontsiraka avaratra atsinanana ity tangoron-drano hitantsika amin'ny sary ity izany, izay vinavinaina hitondra rotsak'orana amin'iny faritry ny Sava sy Analanjirofo iny any amin'ny alahady any ho any, indrindra moa ny tolakandro. Ny maripahanantsika ihany koa amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy izany dia tsy dia misy fiovana firy izay maripana izay, fa ny aty amin'ny tendrony atsimo no ahatsapana fidinana tsikelikely izany ny maripana, indrindra ho any amin'ny faritry ny atsimo andrefana sy ny any Androy ihany, satria dia misy hatrany amin'ny 38 degré izy tamin'ity androany ity, ary mbola tombanana mitohy izay ho an'ny andron'ny rahampitso. Fa manomboka ny asabotsy sy ny alahady kosa indray dia midina tsikelikely izay maripana izay. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia misy aloha izany tandrivindrahona mety arahi-kotroka aty amin'ny morontsiraky ny faritry ny Vatovavy aty, mahazo izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Menabe sy ny ilany andrefan'ny ampovoan-tany aty izany, ary ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy moa izany izay miitatra aty amin'ny faritry ny Betsiboka aty izay orana tandrivindrahona mety arahi-kotroka izay. Ny ambiny amin'ny ankapobeny aloha izany dia somary maimaina na dia somary mandrahona ihany ny aty amin'ny faritra atsinanana. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia mitohy hatrany ny orana tandrivindrahona mety arahi-kotroka aty amin'ny faritry ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy iray manontolo. Ny sisa maimaina dia ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo sy ny aty amin'ny tendrony atsimo aty izany. Ny maripanantsika ho an'izay rahampitso izay, ny ambany indrindra misy hatrany amin'ny 16 degré aty Vakinankaratra, ny ambony indrindra kosa 38 degré any amin'ny tendrony atsimon'ny nosy any. Ny maripana ambany indrindra ihany koa aloha amin'ny ankapobeny dia somary miakatra be ny maripana raha ny aty amin'ny faritry ny nosy aty, satria dia misy hatrany amin'ny 27 degré ny maripana ambany indrindra izany any amin'ny morontsiraky ny faritry ny nosy iny. Ny tranontsika moa izany any amin'ny andron'ny asabotsy izay vao maraina aloha izany, raha ny aty amin'ny ilany avaratra andrefana, indrindra ho any amin'ny faritry Boeny iny, dia misy hatrany ny rotsak'orana, fa ny tolakandro kosa izy no tombanana maimaina. Raha ny aty amin'ny ampovoan-tany kosa indray, mitohy hatrany ny orana tandrivindrahona mety arahi-kotroka izay somary miitatra hatraty amin'ny faritry ny Ihorombe moa izany izay orana izay. Maimaina hatrany ny andro ho any aty amin'ny ilany atsinanana, ary miverina maina tsikelikely ihany koa ny aty Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra iny izany. Ny maripanantsika amin'izay andron'ny asabotsy izay dia mbola tsy dia misy fiovana firy raha ny afovoan-tany manokana, fa ny aty amin'ny tapany atsimo izany no misy fidinana kely ny maripana izay midina hatrany amin'ny 37 degré celsius ny atotanin'ny Androy aty izany. Ny morontsiraka atsinanana moa izany manodidina ny 32 degré eo ny maripana ambony indrindra amin'izay andron'ny asabotsy izay. Raha ny alahady kosa indray no hamaranantsika azy dia somary efa manomboka manorana izany ety amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo ny tapany avaratry ny nosy iray manontolo, fa ny ampovoan-tany kosa indray somary mikisaka aty amin'ny ilany andrefan'ny ampovoan-tany avokoa izay rotsak'orana izay, indrindra ny takariva moa izany. Ny maraina mety misy ihany ny tandrivindrahona any amin'ny morontsiraky ny Menabe sy aty amin'ny morontsiraky ny Boeny aty izany. Misy an'izay tandrivindrahona mety arahi-kotroka izay ihany koa ny ilany atsinanan'i Amoron'i Mania sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra aty izany ho an'ny tolakandron'ny alahady. Raha ny maripanantsika amin'izay andron'ny alahady izay dia midina hatrany aloha izany maripana ho ny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty, fa ny ambony indrindra kosa no ahitana fiakarana raha ny aty amin'ny ampovoan-tany, satria dia misy hatrany amin'ny 31 degré ny maripana ambony indrindra amin'izay alahady izay izany. Ny aty amin'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy ihany koa somary misy fiakarana kely, misy hatrany amin'ny 34 degré celsius ny maripana ambony indrindra ho an'izay alahady izay hatrany. Izay ny météo antsika mandritry ny 3 andro, manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.